chez toi. C'est mais t'es minté, de ça de l'ensemble, n'est pas faux fin, non, Steve. Tu verras, nettoie dans IBC News. Nettoie, et tu verras. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. VTI vous présente IBC News. VTI, prêt à vous servir. Ireo lohateny vaovao. Raha mpitso no ivory manokana ireo solombavam-bahoaka taorinina voafidy azy ireo. Efa vonona ary saika efa tonga eto an-drenivohitra avokoa ireo solombavam-bahoaka vaovao hiatrika izay fotoam-pivoriana voalohany izay. Nankatoaviny teo anivo ny ministerany atany ny mahantokom-panohitra ny antoko politika tiako i Madagasikara. Niandry ny fankatoavan'ny fitsarana avom-balalam-pandrena araka izany izy ireo amin'izao fotoana izao. Efa manana narana ho amin'izay lehiben'ny mpanohitra ihany koa izy ireo taorian'ny kongresy nataony farany herinandro teo. Ny tolorany filohan'ny repoblika maroboninahitra teny avoloha ireo barean'i Madagasikara io maraina io, ny sabotsy teo ihany koa nanambara ny filoha afa ho atsaraina ny tontolon'ny kitra eto amintsika hatafiditra ao anatin'izany ny fanatsarana ny fotodrafitrasa ao amin'ny kianjaben'i Mahamasina. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena fantatra izao fa i Senegal sy Algeria no hifandona amin'ny lalao famaranana ny kanina 5:48 atao any Egypte amin'ny zoma izao. Alina nandavo an'i Nigeria tamin'ny sarono iray ihany koa i Algeria ary nahazo ny tapakila ho an'ny famaranana raha toa ka isarainy ohatra no nisarahan'i Senegal sy Tunisie ho malerivo. De ankafaliana indray ary tomboky lahy sy tomboky vavy no irosoanay miravavy atokantranonao amin'ny alalan'izao fampilalam-baovao izao manolotra ny araba tompoko ary miarabanao ihany koa Francy arako tomanga. Miarabany amaolin tsara joarimanana ary miarabanao any atokantrano manaraka sy tapaka ny fampilalam-baovao eto amin'ny ABC asainay atrany ianao iaraka aminay atramin'ny farany. Ankilan'ny fandresen'ny baze malaza ihany koa ny fahatsopanantenany ireo rehetra tsy afaka anjery mivantana fa nanaraka ny fahatongavan'izy ireo tamin'ny alalan'ny hainomanjery mpanjakana. Niverina indray ny olana nitranga tamin'ny 60 jona teo nandeha tamin'ny endriny samihafa za izany. Anao ahoana ny hoendriky ny tombanezaka araka ilay nambarany filoham-pirenena hoe enim-bolana ho an'ireo minisitra rehetra. Tena naratsy endrika ny ministeran'ny serasera ny kalitao ny fampitana mivantana nivoaka tamin'ny hainomanjerim-panjakana ny sabotsy teo. Ho an'ny malagasy ny andry dia tany amin'ny tambazotra tserasera ny tena namatrapatratra. Maro ireo publication nahazona fanehokevitra na commentaire mahery ny 300 na 700 hatramin'ny sabotsy alina teo. Andeha rahantsika ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampalalam-baovao. Tsy mitsitsitsy ny olona ao amin'ny tambazotra sosialy amin'ny fanehokevitra. Efa zahary fahazarana izany tao anatin'ny taona maromaro tahaka ny fitondram-panjakana teo aloha manomboka mahazo ny anjarany ihany koa ny fitondram-panjakana ankehitriny. Vanim-potoana goavana be ny fetim-pirenena sy ny fahatongavan'ny baren'ny sabotsy teo. Goavana ihany koa anefa ny fahatsopanantenan'ireo mpanara-baovao. Nahazo fanakianana maro dia maro ny ministeran'ny serasera noho ny zava-misy eo anivo ny hainomanjerim-panjakana. Tsy vitsy ny nanipika fa enatra ho an'ny firenena ireny zava-nitranga ireny. Nahitan'ny olona notsikaraina sy nokianina daholo ny sary, ny feo, ny fampitana mivantana, ny votoatin'izay nambaran'ny mpanentana hatramin'ny fiakanjo sy ny paozin'ireo mpanolotra. Tsy afaka miala amin'ny ministrin'ny serasera fa nofatoran'ireo mpaneho hevitra ho isan'ny tompona andraikitra nahatonga ny tsy fahombiazana sy ny tsy fahatombanana. Anarivo ny commentaire, maro dia maro ihany koa ny publication nyresaka azy ity. Fanakianana ny 500,000 saingy teo ihany koa ireo nijoro ny aro ny fitondram-panjakana. Tsy moramora ny manao zavatra ho an'ny sasany, mitohy hatrany ny adalan'ireo tsy mahatanty resy dia manenjika be fahatany ho ny hafa. Ampy izay ny fanenjehana fandao irahina ho amin'ny tsara ho indray ny sasany fa ny bare efa nampiombona antsika.
Ny hafa indray nametra-panontaniana hoe fanakianana mafy tahaka izao ve no ampandrosoantsika? Fanakianana be fanontany no atao amin'ilay fitondram-panjakana ao ny sasany. Ary ao ireo miandry mpisintona lakolosy fotsiny dia raikitra. Ateo ihany koa nefa ireo nampahery ny ministry ny serasera fa tsy mora ny asa amin'ny maha-ministra azy. Ny ministra izay efa nitondra fanazavana tamin'ny haino aman-jerim-panjakana omaly. Fa misy ny olana ara-pitaovana noho ny fahanteran'izany sy ny fifandraisana andraikitra ireo mpitondra teo aloha ary tsy mbola nisy ny fampidirana mpiasa vaovao fa mbola ireo mpiasa hatramin'izay ihany no ao. Mitarika fanokevitra maro izany fanazavana nentin'ny ministra izany. Ao ireo nanipika ny hoe tompony andraikitra voalohany izy ka tsy tokony anilika andraikitra sy hanome tsiny lava ny mpitondra teo aloha fa tokony hanome vokatra. Porofony tsy mahatompony andraikitra ny fanilihana hatrany ny fahadisoana ho an'ny hafa hoy ny mpaneho hevitra sasany. Misy fivakivakisana ary tsy mirahina intsony ny mpiasan'ny haino aman-jerim-panjakana hoy ny hafa ka ireny no vokatry ny fanesorana ireo manana traikefa sy ny fanoloana mpiasa tsy araka ny tokony ho izy. Tsy fahaiza mitantana izany. Ao moa ireo izay nitaky mihitsy ny fametra-pialan'ny ministry ny serasera na ny fangatahana amin'ny filoha mba hanolo azy. Noho ny zava-nitranga tamin'ny 60 jona fetim-pirenena sy ny 13 jolay nahatongavany mba refarany teo. Ankoatra ireo, nisy ireo nampatsiantsikera sy ny fanakianana mafy nataon'ity ministra ity momba ny tontolon'ny serasera fony izy mbola mpanohitra ny fitondram-panjakana teo aloha. Maro ny tsy vita mivava hoy ireo tsikera mamaivay. Tsy ny ministra ihany no voatondro molotra tamin'ireny tranga mahamenatra ireny fa hatramin'izao mpitantana samihafa eo anivon'ny RTM sy ny talesa tsokajiny ihany koa. Rehefa propaganda ho an'ny mpitondra hoy indray ny hafa, mahavita mamoaka zavatra tsara sy show mahafinaritra mihitsy ny haino aman-jerim-panjakana fa rehefa ho an'ny vahoaka dia ireny no vokatra azo. Ny 60 jona sy ny 13 jolay teo no ratsy indrindra ny fampitana mivantana hoy izy ireo. Lasa adevitra be tao amin'ny tambazotra sosialy ity zava-nitranga fanroany teo amin'ny haino aman-jerim-panjakana ity. Maro no nanipika fa tsy maintsy misy ny olana saingy tena tafahoatra loatra ny zava-nitranga tahaka ireny izay miariary tampoko hitam-pirenena. Isan'ny nahitana kommentaire 100 maro ny fanehokevitra nataon'ny tony an-dahatsoratra iray teo aloha teo anivo ny haino aman-jerim-panjakana ity izay nitondra ny hevi-ny momba ity resaka fitaovana sy fanaovana fampitana mivantana ity. Ho azy, efa tamin'ny 5 arivo taorian'ny fahamaizana noho ny antony ara-politika no efa tsy ampifitaovana ny haino aman-jerim-panjakana. Nefa maro ireo asa natao sy fampitana mivantana natao taorian'izany no vita tsara. Tsy nisy olana goavana tahaka izao toy ny lalao baolina kitra, fianianan'ny filoham-pirenena, fivoriam-be iraisam-pirenena, fetim-pirenena sy ny sisa. Niditra an-tsehatra hatramin'ny tale jeneralin'ny serasera naneho hevitra momba izany izay nanipika fa adidin'ny mpiasam-panjakana rehetra tsy hankanavaka ny manao izay atomombana ny asa rehetra na dia tsy tompony araikitra mivantana aza. Ireo olontsotra ankilan'izay maro no nampatsia fa tsy mbola tara ireo tompony andraikitra ankehitriny raha hanovan'ny fomba fanao ampiatso ireo mpiasa teo aloha ampianatra esory ny alakobika tsy tiako tare fa efa hitsy izao novoka no hiatrany ny fanehokevitra. Ny azo antoka dia ny hoe tsy mbola hifarana atoato ny fanehokevitra samihafa momba ireny zava-nitranga ireny. Tsy azo lavina ihany koa ny hoe tsy takona fienina intsony ny olana eo anivon'ny haino aman-jerim-panjakana ary tsy mbola nahatondra vahaolana momba ny kalitaon'ny asa omena ny vahoakan'ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina amin'izao fotoana izao. Anahoana ny endriky ny tombanezaka na ny evaluation atao amin'ny governemanta atoato? Efa 6 mbolana izay no lasa. Mifanohitra tanteraka amin'ireo tsikera sy kihana samihafa ireo kosa no hita amin'ny pejy ofisialin'ny filoham-pirenena ny rajoelina. Be lavitra noho ny hoe misaotra bareany, ny hoe misaotra prezidan. Tafitany kisarisary politika tiana aseho mandidina ity fahombiazan'ny ekipa pirenena malagasy ity. Pejy ny politika izay hatrany efa miandrandra sahady ny avy eo anivon'ny IRT fahitana ny toeran'ny filohan'ny anteny mera-pirenena araka ny fanehokevitra nataon'ny sasany tamin'izy ireo. Izany lojika no arana hono nambaran'ny sombam-bahoaka avy amin'ity vondrona toko ity dia tsy maintsy avy amin'ny IRD no ho filoha ao amin'ny lapan'ny Tsimbazaza noho izy ireo manana ny maro an'izy. Etsankilan'izay efa vita lama ihany koa ny efitrano anatanterana ny fivoriana voalohany Rampitso ary efa tonga tsikelikely teny an-toana ireo sombam-bahoaka manamarina ny toerana ipetrahany. Arantsika ny fanadidiny Nambintso Velisitraka sy Rova Randriamiakisao. Ety Tsimbazaza, amperin'ny tanteraka ireo tompony andraikitra isan'isany amin'ny fikarakarana ny fandraisana ny fivoriana voalohany ho amin'ny Rampitso 6 jolay.
nandritra ny fandalovana teny an-toerana da ao anatin'ny fikarakarana tanteraka ny efitrano fanaovana ny fivoriana izy ireo. Ity fivoriana manokana ity izay tsy ahivina fa ananganana ny biraomaritra sy ny vaomiera isatsokajiny eo anivon'ity andrim-panjakana ity araka ny voatondra ao anatin'ny andininy fahavalo amin'ny 70 amin'ny lalam-panorenana. Io fivoriana io izay manamarika amin'ny fomba ofisialy ihany koa ny fanombohan'ny asan'ireo solombavam-bahoaka araka ny voatondra amin'ny volana raisy roa arivo tsipika aotraotra telo ny 8 novambra raisy roa arivo. Efa vonona tanteraka ireo solombavam-bahoaka hiatrika izany fotoam-pivoriana izany ary efa tonga tsikelikely ny Tsimbazaza mijery ny toerana izy ireo ao anatin'ny efitrano fivoriana. Amin'ny ankapobeny izany dia atao hoe milamina ny fiomagnana, sy dia misy zavatra fiomagnana be moa izany manahaka anay depute, fa dia hoe tonga eto andrenivohitra eto Antananarivo hamonjy ny fivoriana araka ny lalàna mipetraka mikasika an'izay fisokafan'ny session spéciale ho an'ny solombavam-bahoaka izay. Fananganana ny bureau permanent, ny assemblée nationale sy ireo commission zany zay aloha no votoatin-draharaha dia ataoko hoe magnaraka ho azy moa ny sisa rehetra raha fa avy eo, fa io angamba ny tena atao hoe zava-dehibe aloha ny fananganana an'io mba hahafahan'ny assemblée nationale mandeha araka ny tokony ho izy. Aro anisa zahay eo amin'ny RD dia nidikan'izany fa ataoko fa sy maintsy mivoaka ao amin'ny RD ny olona zay hipetraka amin'izany na ny président na ireo vice président amin'ny raha, satria io no maro anisa lalàna mipetraka zany tsy azo dinganina io, fa maro anisa no ataoko hoe mitazona an'izany toerana izany. Raha ny zava-misy atreto tsy ho azo hidivirana fa avy amin'ny vondrona toko IRD no azo ny toerany filohan'ity andrim-panjakana ity araka ny fanazavan'ny solombavam-bahoaka iray avy amin'n'ity vondrona ity, noho izy ireo efa manana solombavam-bahoaka maro anisa eo anivon'ity andrim-panjakana ity. Anokatra pejy vaovao a ho an'ny assemblée nationale ary manomana ihany koa ny fametrahana ny membre ny bureau permanent sy ny commission ary rehetra indrindra ny règlement intérieur atao amin'ny assemblée hitondrana ny assemblée. Ka ny tiako ambara amin'izany a dia tsy mivoana mihitsy amin'ny fampandrosoana ny zavatra ho tapahan'io ary zay olona manana traikefa sy manana finiavana ary sahy joro hiaro hanatanteraka ampiseho ny imageny Madagasikara, assemblée Madagasikara zany a no tokony apetraka ho mpanina na ny vice-président mpanina, ny vice-président assemblée nationale na ny questeur sy ny rehetrarehetra. Raharahanareo ny lozikan-javatra satria ny atsasamanilan'ny mpikambana ao amin'ny assemblée raha mandanyny olona fidiana eo dia iny zany no tokony tarika eo amin'ny place ny président assemblée. Ka mio atoko sy mino ahako a raha setrak'Andriamanitra dia ny avy eo amin'ny RD zany no filohan'ny assemblée nationale amin'ity session ivoaketo ity. Ankoatran'ny fananganana ny biraomaritra sy ireo vaomiera isatsokajiny, isan'ny zava-dehibe ho an'ny anteny miaram-pirenena ihany koa ny fametrahana ny fitsipika anatiny fifamifehezan'izy ireo sy andrindra ny fitaom-piasan'izy ireo. Raha tsy ahivina ihany koa araka ny volana ray sy roa arivo tsipika aotraotra telo hatrany izay mamaritra ny fanombohan'ny fitaom-piasan'ny solombavam-bahoaka raha pitso araka izany no tapitra tanteraka ny fahefan'ny filohan'ny repoblika amin'ny famoahana lalàna amin'ny alalan'ny itsy volana. La fomba vahoa politika izay hatrany nankatoavina teo anivon'ny ministeran'ny atitany ny mahantoko mpanohitra ny antoko politika tiako i Madagasikara. Miandry ny fankatoavan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panondriana araka izany amin'izao izy ireo. Atreto mbola izy ireo ihany koa no nahazo ity fankatoavana ity. Ny tsima ihany aloha atreto izany no hamaritra izay mety ho lehiben'ny mpanohitra. Efa manana anarana ao amin'izany izy ireo taorian'ny kongresy izay natao. Andeha rahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny roa varandriamaingisan. Herinandro taoriany ny fametrahany antoko tima ireo antototra taratasy amin'ny ipetrahana ho antokom-panohitra dia nahazo fankatoavana avy amin'ny ministeran'ny atitany izy ireo androany. Ity antoko ity araka izany no anotokana nahazo fankatoavana avy amin'ny ministera aloha treto. Midika izany fa ny tima no anolotra izay ho filohan'ny mpanohitra eny anivon'ny antemieram-pirenena. Isitraka izay a zon'ny solombavam-bahoaka rehetra eo ny filoham-panohitra tonga eo araka ny voatondro ao anatin'ny lalàna. Efa ofisialy mihitsy ma toko mpanohitra ny tiako Madagasikara ary androany zay nijery tao hoe izako moa zany a ny parti d'opposition na feno ny fepetra sy nametraka taratasy amin'ny fomba ofisialy toy izao araky ny takiny lalàna
dia ny tiko Madagasikara ireky izany aloha atramin'izao no nametraka izany taratasy amin'ny ofisialy izany. Voalaza ao anatin'ny lalàna io manko fa isaky ny vitany fifidianana solombavam-bahoaka dia afaka ny ireo antoko mpanoitra izany a mametraka ny taratasy sy manambara ny ma antoko mpanoitra azy. Noho izany izany a takinay tiko Madagasikara ny ampiarana ity lalàna ity izay tamin'ny 2011 fotoana nitondrany ny mpitondra amin'izao fotoana izany a ary zareo no nametraka an'ity a dia tokony tsy misy atao hoe zavatra hokianina intsony amin'izany mantoko mpanoitra izany a feno ny fepetra apetraka ny filohan'ny mantoko mpanoitra eo anivon'ny Antemera-Pirenena. Efa manana anarana tohatra ho amin'ity ho lehibe ny mpanohatra eny amin'ny Antemera ity izy ireo. Vonany ifampiraraha kosa nefa raha misy ny antokoko politika mahafeny ny fepetra amin'ny maha antoko politika mpanohatra azy avy amin'ny ministera. Aina ny misy ny mpitondra, misy ny mpanohatra, misy amin'izay fotoana izay ny balizy raha izay ny mitondrantsika azy. Ho lasa izany a atao hoe équilibre de pouvoir ny fisin'ny tiko Madagasikara antoko mpanohatra. Fa nanao conquête tokoa izay tamin'ny sabotsy a efa fantatra no ho apetraka eo a fa izaho a tsy ilaza ny anarany eto aloha fa aloha hitantsika rehefa tena tafapetraka ny HEC satria tsy maintsy ny HEC koa izany a sy ny présidence no mandefa ny présidence mandefa ny taratasy eo amin'ny HEC ary ny HEC mandefa hoe mikena io a filohan'ny opposition ary manametraka azy a eo anivon'ny assemblée nationale izany. Raha tsy ahivona tamin'ny roa jolay no nanatitra izany taratasy izany teo anivon'ny tsy marina azo ny valin'izany maraina io. Efa maromaro ihany koa anefa ankilan'izay no nametraka an'izao taratasy ho antoko mpanohatra fa mbola tsy nahazo fankatoavana avy amin'ny ministera ny tompona andraikitra. Eo amin'ny lafy mavao politika hatrany tsy mbola fantatra ny momba ireo depite misa roa voafidy farany teo kanefa mbola voatazona any am-ponja amin'izao. Atreto mbola solombavam-bahoaka feno izy ireo araka ny vokam-pividianana avoaka ny fitsarana avo momba ny lalàm-panorenana manoloana izany. Miantso amin'ny hijerena ny solombavam-bahoaka voafidy tao amin'izy ireo ny mpomba ny depute Ludovic Adrien Ravelson voafidy tao Mahabo. Clarisse Razermanana sy Andry Razermanana no mitondra anao ny andindin'izay. Manao antso avo amin'ny mpitondra fanjakana mba hijery akaiky ny raharaha momba ny depiteny Mahabo ireo mpiaradia aminy. Nisy nihetsika nataon'izy ireo tany an-toerana tamin'ny herinandro lasa teo izay nahitana afilanjahana sorabaventy. Manao antso avo amin'ny mpitondra hijery akaiky ity raharaha ity. Ireto mpomba azy ireto izay miahiahy amin'ny fisiny ambadika politika amin'ny fanenjehana ny depute voafidy tao amin'ny distrika nisy azy. Io namana io depitena io mana problème rangahy. Tsy volagnina eto magna problème nahazo azy fa ataoko fa fatapoko fatapirenena ny momba azy ka tsy anjaranay ny hitsara ny tribunaly zay a nanao an'izay fanapaha-kevitra zay fa zahay kosa eto a faly no somary malahelo koa moa zahay ka zahay eto mba mitalaho le zahay aminareo manambolonahitra iaby mba hijery akaiky any olona io fagnirana hazo andrangahy io resaka discrimination politique, élimination politique. Tsy mahay an'le tena resaka politika amin'ny matatsahay fa ny zavatra fantatro dia ny zava-bitan'io rangahy io teto amin'ity distrika aty fa na kely na lehibe ka nila vontsy tamin'io dia tsy nisy natosiky votanana fa tsy maintsy voaray an-tanana daholo indrindrindrindra moa zahay tatsahay eto amin'ny dabara simba indroa io dabara io tsy nisy ny jerenay izy rery no niara-ny tolona taminay. Raha tsy hivina dia depute lany tamin'ny maha kandida maleo tena azy ny depiteny Mahabo voatazona any am-ponjy io. Ity faran'izay isan'ireo depute tsy miankina manohana fitondrana ihany koa araka ny fanehon-kevitra ireo mpiaradia aminy. Ny volana jona teo no namoaka didy manameloka azy gadra mandritry ny 5 taona ny fitsarana momba ny raharaha mikasika ny fanimbana ala voaaro animena be antimena izay anenjehana azy. Araka ny fanampim-baovao azo dia nampiakatra ny raharaha amin'ny ambarany tonga mpitsarana ambony kokoa ny mpiaro azy ao anatin'ity raharaha ity.
Depute faro mbola voatazona mponja amin'izao fotoana izao ihany koa ny voafidy tao amin'ny distrikan'ny Fandriana izay kandida ny IRD. Mandrapivoahan'ny fanampahan-kevitra fitsarana avy mbola lalam-pandrenana momba azy ireo azony ataony mandefa ny mpanolontsainany na ny lisitra faharoa tao anatin'ny lisitry ny kandida isolo azy. Mikasika ny fianampirenena izay atrany tsy anaiky ny anatanterana ny fiviana be ny tanàna ny fivondronany kandida raha toa ka mbola eo ambony tsy fahatomombanana sy ny osoka no anatontosana izany. Nanolotra sosokevitra amin'ny mety anatsarana izany fifidianana izany izy ireo androany tsy tokony andany fotoana amin'ny fanaovana fifidianana isika hoy ireto fivondronan'ny kandida solombavam-bahoaka tsy lany ireto rehefa mbola misy ny osoka azo atao amin'ny fomba hafa ny fametrahanareo be ny tanàna ireo araka ny fanazavana hatrany. Ny andindinin'izay eo amin'ny sarin'ny Rova Randriamaingison. Hatramin'ny fividianana ho filoham-pirenena fiodinana voalohany no efa nahitana trangana osoka sy alabato any teto amintsika tamin'ny fividianana solombavam-bahoaka teo mbola hita taratra hatrany izany, izany hoe fividianana telo mifanesy izay no feno alatra ny fividianana tsy voajana ny safidim-bahoaka. Tsy anaiky ny mbola hisiny izany ireo fivondronan'ny kandida tsy lany tamin'ny fividianana ireo miaraka amin'ny olom-pirenena amin'n'ity fividianana ho ben'ny tanàna sy mpanolontsaina ny tanàna ity. Tsapa ihany keo fa nanisy aza ny fitarainana sy ny fitorinana napetraka teny amin'ny fitsarana mahefa dia azo raisina fa tsy mitombona hatrany izany. Araka izany, nanolotra sosokevitra ho amin'izay ity fivondronana ity entina anatsarana izany. Izany dia mitsangana izahay izao mampahafantatra amin'ny vahoaka malagasy ny zava-misy tamin'ny fifidianana entina aseho teto ary manainga ny olom-pirenena rehetra mba hiara ny fanometanana fanampina ny fitoram-panjakana izao zavatra taona izao mba hamoanana ny osoka sy ny alabato eto amin'ny firenena raha tena tsy mpanao osoka ny fitoram-panjakana fanampina azy fanomezan-tanana azy izao zavatra taona izao. Ho fialan'izy ireo nenina amin'ny hitondrana fanatsarana sy siny ny fividianana madio mangarara dia misy ny hetsika izay ho ataon'izy ireo amin'ny faritra maro eto Madagasikara. Zay dia midiny fa ny amin'ny ela foana zany ny tahan'ny fandraisa nanjara mpifidy eto amin'ny firenena na tamin'ny fokom-pirenena na amin'izao amin'ny depute zao vao maika moa ny hoavy raha ohatra ka tsy voarina io fa sosokevitra no nenay hoe miangavy ve rehefa tsy vitanareo ny anova nyreo lisy mpifidianana sy reo rafitra rehetrarehetra mikasika ny fifidianana aleo tenyeonareo la ben'ny tanàna fa aza talaina ny vahoaka fa sady mba rany fo ny olona no lany vola lany fotoana ka mba tsy hisiny areti-po zay fahasorenana mety hitrana alefany olona de aleo tenyeonareo fa zoanareo ny mametraka manendrenzirina tianareo ho mpivitantana miaraka aminareo i aleo tendeonareo rafa o rafa zay nitanareo mety fa aza mena retipo ny piraitandazana fa tsy mahaso antsika zany. Zavatra hita aloha zany dia tsy tsara mihitsy ny ACC zany tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka teo a satria mety misy trindry ve avary ambony a ka zany zavatra zany a dia lesoko be eto amin'ny firenena anisany mampiemotra ny mpifidy izay tsy hifidy intsony ka oka re mba andeha amin'ny famarinana daholo na mpitondra na mivahoaka nataontsika ohatra ny fitiavana amin'ny barea ny firenentsika. Tsy hetsika natao ho anakorotanana ny firenena fa kosa anampina ny fitondrana amin'ny fikarakarana ny fividianana no nataon'izy ireo araka ny fanambarana. Manomboka rampetso dia anatitra ireo fanatsarana sy vaholana amin'ny fividianana manaraka eo amin'ny mpisehatra sy ireo tompo mandraikitra rehetra mikarakara izany ireto fivondronana ireto. Izay ara aloha ny tapany voalohany sy amin'ny fampahalalam-baovao andao isainy vetivety ato anatin'ireto dokavatra ireto dia miverina eto indray afaka minitra vitsy. Hoay, tô lasa mangirana tsy malefaka tsara ny volondry Natura.
Sady manitra sy tanora lalandavako koa indri a. Natura ihany kia. Natura ne mora ampiasaina. Natura shampoing vita avy amin'ny huile de karité sy savoka na nasako ny voloko. Dia avy eo nosora crème coiffante mba hampalefaka sy hampamandona azy. Gaza ihany. Natura huile de beauté manamandina sy miaro ny fahateran'ny hoditra. Natura huile coco voafantina misy fofona olive. Ary Natura huile coco amande douce manala fizahanana. Natura hitany amin'ny mivarotra rehetra mahazatra anao ny shampoing huile coco olive dia misy fonosana 7 ml ary 16 ml. Efa ela ihany izay no tsy niaraka isika. Canal 7 Events manolotra ho anao. Olombelo riky ao amin'ny plaza Ampifilo izy mahafahaenina amin'ny 20 volana jolay 9 sy roa arivo manomboka amin'ny 7 sasany arivo. Takariva taretra zavany iarahana amin'ny vazy ireo hira tsy lefilaza tao ody ainy. Ny tapakila dia efa azonao tsy fahaneny amin'ny plaza Ampifilosy Canal 7 Events Akorondrano amin'ny sarany 3000 ariary. Partenaire Media, Dreamin, Dream On, IBC TV, IBC FM 90, La 7. Info line 034 07 407 75, 034 02 407 77. À tous les professionnels œuvrant dans l'univers de la construction, de l'aménagement, services immobiliers, aménagement de terrain, habitat, architecture, construction, innovation, équipement, bricolage, design, décoration intérieure et extérieure, Canal 7 Events vous donne rendez-vous pour la 6e édition du salon Maison et Déco qui se tiendra les 26, 27, 28 juillet au Palais des Sports Mamasne. N'oubliez pas de participer à la Tombola pour seulement 10 000 ariards et gagner un terrain de 300 mètres carrés à Immersé Tousk, mutation comprise. Alors, ne ratez pas le salon Maison et Déco les 26, 27, 28 au Palais des Sports Mamasne. Sponsor officiel Sunrise Beach. Partenaire Master Imo. Partenaire média Dream In, Dream On, IBC TV, IBC FM 90, La 7. Infoline 034 11 086 38. 034 11 085 81. 034 11 085 68. Avec ses 50 ans d'expérience, Midea, faisant partie du top 5 des marques mondiales en électroménager, se consacre à vous rendre la vie meilleure grâce à la technologie et à l'innovation. Déjà présente dans plus de 200 pays, Midea arrive maintenant à Madagascar avec une large gamme de produits tels que réfrigérateurs, congélateurs, lave-linge, micro-ondes, cuisinières et bien d'autres encore. Les produits Midea sont accessibles à tous avec une garantie de 2 ans et un service après-vente. Midea vous rend la vie meilleure. Disponible chez nos revendeurs agréés et les magasins Cosmos. Animalement Votre, découvrez à nouveau la vie secrète que mènent nos animaux domestiques dans The Secret Life of Pets 2. Le samedi 3 août et le mercredi 7 août au Plaza. Drôle, émouvant et divertissant. Accompagnez nos amis à quatre pattes et venez découvrir ce que peuvent bien fabriquer nos créatures bien-aimées en notre absence. Ne manquez pas The Secret Life of Pets 2 au Plaza le samedi 3 août et le mercredi 7 août. Réservation disponible. Info line 034 02 407 77. À tous les adeptes de sensations fortes, découvrez le premier spin-off de la saga Fast and Furious avec Hobbs and Shaw. Le vendredi 9 et samedi 10 août au Plaza. Toujours avec plus d'action, de cascades impressionnantes et de caisses badass en tout genre, des moments forts rythmés avec beaucoup d'énergie et d'intensité vous attendent. Ne manquez pas Hobbs & Shaw dans le premier spin-off de Fast & Furious le vendredi 9 et samedi 10 août au Plaza. Réservez dès maintenant, info line 034 02 407 77. Canal 7 Events manolotra ho anao, hiverina aminao, iarahana amin'ny fefy. Hiverina aminao aho iraiko. Iredonan'izy ireo ireo hira tena nahafantarana azy ireo. Sotsy
Misa Boots fa fitombro polo volana July, si bien be full sur arif, am tel tout la canj. Tabakila de faz not fan in un plaza un peu flou, canel set un courunjan, espace fif, am saran jaya l'ariage. Tungava mal ba vous n'a changé manch, ba ou irayan isreich. Partenaire média, Dream In, Dream On, IBC TV, IBC FM 90, Infoline 034 02 407 77 034 05 407 75. Canal 7 Events, Manuel Chawanaou. Rekrande RTI, hein? Satria tanareo fa nandamoka sy nanatodina poelana ny akoho na dia efa nifanenjikerany tokontany ary dia rehefa nitadiavina ny voandakilosy sy nampaneno azy fa niantona fotsiny dia hita ka dia atolotra anareo amin'ny faharoan'ny volana aogosta andro zoma ato amin'ny plaza ampefilo ny voandakilosy dia vaty amiko ny lakilosy tsy misy mikapoka dia any amin'ny rasiril ary olga dia hipendipendina eo izy zany dia izy no aponga miantona ka amin'io fampisehoana io zany a dia olazaina anareo ny daty faharoan'ny volana aogosta ato amin'ny plaza hitanareo plaza ampefilo akaikyny plaza amin'ny faharoan'ny volana aogosta manomboka amin'ny valo ora andro zoma io a dia andeha ao ny stand-up amin'ny sketch andeha ao ny parodie ary resaka politika isika ary dia isy namako anankiroa fantatrareo mihitsy ny ray mpanao vlog ny ray mpanao blag fa tsy blag letsiny anylahy mpanao stand-up ihany koa izy dia izy efa maître ny texte amin'izao fotoana izao ka dia hiaraka izahay amin'io faharoa ny volana aogosta manomboka amin'ny valo ora alina tongava fa ao no resantsika ny voandakilosy tokana lakilosy tsisy voniny miaraka amin'ny voandakilosy tokana sy ny amponga miantona politika ataontsika midonadonaka tsara amin'io sa izavy ny depute Panouane, Dream In, Dream On, IBC TV, IBC Radio, La 7. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, ainsi que vente de vitres et tôles, vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. Et rendez-vous chez VTI à environ 150 mètres de Galanat à la Tamat. VTI, prêt à vous servir. Ny tapany faharoany fampalambavao isika asenatrany anao araka aminay hatramin'ny farany vaovao mikasika ny barehy toloran'ny fanjakana maroboninahitra eny amin'ny lapampanjakana iavoloandroany ireo mahery fony ny firenena dia ny barehn'ny madagasikara ity fotoana ity no manamarika ny fandraisana azy ireo amin'ny fomba ofisialy akoatra ny fitsenana makotrokotroka ny sabotsy lasa teo fantatra ihany koa fa hamonjy ny kloba misy azy ireo avy hatrany any ivelany any ireo mpilalao isan'izany aoriany ity fotoana ity mirary soa azy ireo moa izahay eto anivony IB fa lafim-bavao hafa kosa indray tsy diso anjara tamin'ny fankalazana ny fetin'ny 24 jolay fety fankalazana ny fetim-pirenena frantsay ihany koa isika teto Madagasikara teny amin'ny masovon'ny frantsa monina sy miasa eto amintsika ankoatra ny fanamafisany fiaramiasa ny firenena rotonda dia namafisy ny masovoa frantsa ihany koa ny fametrahana ny demokrasia eto Madagasikara ary voaresaka tamin'izany ny makasika ny fametrahana ny mpanohitra eto amintsika ankilan'izay dia niantso ny firenena frantsay andrianjara amin'ilay fiaona voalohan'ny komity hisana ny izepasa ny ministry ny razaham-bahinina zitra ny fandraisam-pitenena nomaly tamin'izay fankalazana ny fetim-pirenena frantsay izay nanatrika an'izany Mikael Ramarlasy anjara mananjoelina nakasika lafiny maro ny kabarin'ny masovoa frantsay omaly nandritra ny fankalazana ny fetim-pirenena frantsay teto amintsika tao ohatra ny momba ny fametrahana ny antokom-panohitra taorian'ny fifidianana solombavam-bahoakiny araka ny voalaza ao anatin'ny lalam-pandrenana noresahany ihany koa ny momba ny ady amin'ny kolikoly izay tokony mafisina ny fampidinana n'izay kolikoly izay eto Madagasikara sy ny mba hahafahan'ny fitsarana manao ny asany hankalalana hoy izy akoatra izay ny fiaraha-miasan'ny firenena rotota comme vous le voyez les liens de confiance entre nos deux pays vont se consolider sur la base de saines et concrètes
les ministres malgaches des Affaires étrangères, monsieur le ministre de la Défense, de l'Éducation nationale, de la Communication et de la Culture se sont rendus ou vont se rendre en France. Des ministres français vont venir ici dans les prochains mois, ainsi qu'une mission parlementaire française. C'est dire l'intérêt soulevé par la nouvelle donne à Madagascar. La centralité de la justice dans la restauration du lien de confiance est telle que l'AFD a lancé avec le ministère de la Justice malgache un vaste programme d'équipement des tribunaux, de formation des magistrats, de sécurisation des prisons. Mais ces mauvaises pratiques ne diminueront pas sans un fort engagement politique. Enfin, face aux grandes ambitions nourries à juste titre pour le pays, la dernière difficulté, et peut-être la plus grande, sera de composer avec la réalité, de trouver le rythme qui permettra de satisfaire les besoins légitimes de la population, d'avancer sur tous les grands chantiers, reforestation, infrastructure, urbanisme, en respectant à la fois l'équilibre écologique et l'équilibre financier. Nakasitraka ny asa fampandrosoana ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao ihany koa ny tenany. Tao anatin'izany fandraisam-pitenenana izany, sy ireo ezaka vita nandritra izay enim-bolana voalohany ny fitondran'ny filohan'ny repoblika izay. Fa tsy hodina tsy hita ihany koa ny mahakasika ireo nosy manodidina ny Madagasikara, ary isan'izany ny Île des Perses. Nanamafy kosa ny ministry ny raharambeny malagasy fa hanomboka tsy ho ela eto Antananarivo ny fihaonana voalohan'ny komity misahana izay Île des Perses izay. Saluons tous la volonté et le courage de nos chefs d'État de se tourner vers l'avenir et de se retrouver avant les fêtes du 60e anniversaire de l'indépendance de Madagascar pour proposer une solution. Charge à nous de nous mettre au travail. Aussi officiellement, je convie la partie française à venir participer à la première réunion de la commission mixte en charge du dossier des îles de Madagascar, ici, à Antananarivo, à la date qui vous conviendra, mais qui ne devra pas trop attendre. Excellences, mesdames et messieurs, il me semble ainsi légitime et approprié de conclure mon propos par des mots d'optimisme et d'encouragement. Nous avons construit avec la France un partenariat solide, basé sur la confiance et la compréhension mutuelle. Un partenariat forgé par l'histoire, qui a parfois été douloureuse et tragique, mais un partenariat fondé sur des valeurs auxquelles nos deux pays sont attachés. Mpikambana vitsy teo anivon'ny governemanta, ny ben'ny tanànan'ny Antananarivo, ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana, sy ireo manamboninahitra isan-karazany no tonga nanatrika ny fetim-pirenena frantsay ho Mali, teny amin'ny trano fonenan'ny Masivo Frantsa teny Ivandry. Eo amin'ny atrangam-piarahamonina kosa indray anatratrahana sokatra saika aondrana antsokosoko indray tany Majangana izy Mateo. Sokatra astrokely isradiata misa roa amby sivifolo notrateaky ny zanahary tao amin'ny tokantrano iray tao amin'ny fokontany mahabiby kely. Efa maty ny roa tamin'izy ireo noho ny fitahirizana azy tsarizary. Saika aondrana ny ivelany reto biby ireto ary vehivavy iray no fantatra fa tompony ato amin'izany. Efa natolotra any ampelatanany ministeran'ny tontolo iainana moa ireo sokatra ary andrasana ny toy ny raharaha amin'ny fampiakarana izany eny anivon'ny fitsarana. Fa iverenantsika ny lavim-baovao mahakasika ny fitsenana ny barin'i Madagasikara ny sabotsy lasa teo nilamina tamin'ny ankapobeany izany tsy dia nahitana lozana asa ratsy araka ny fanazavana. Olona telo kosa no naratra ka nentina tao amin'ny Algerano ny afalimpohabe nandritra ity fitsenana ity. Ankoatra izay ny zara mazavatsara ny andraikitra tamin'ny fandaminana ny fifamovozana sy ny olona teny an-dalana. Anjaran'ny polisy no nandamina ny tao amin'ny seranam-piaramanidina ny andraikitra ny famoanany abare kosa ny azandary atao ivato hatrany atsara sosa no ny andraiketa ny miaramila nanomboka teo hatrany antamina ena kosa ny an'ireo miaramila ireo ary niverina tamin'ny atreo ny polisy nandamina katreny mahamasina arantsika ny fanampanazavana. Amin'ny ankapobeany isaorana no izay ny tena zava-dehibe, isaorana ny vahoaka malagasy, isaorana ny mpitsehana ny barea rehetrarehetra, isaorana ny mpitandro filaminana indrindra indrindra satria azo lazaina raha raha tsorona dia tsy misy kasy na tsy misy pavura na loza na sampona mitrangana andritran'iny fotoana ny rano malagasy rehetrarehetra ny fahaliana ny zavatra fantatra sy eno dia hoe nisy
blessure apparente dans le lacté. On est en Yachira, on est en Chine, on est en Poutine. Tamne rombifolo la sasanyala ni ministre ni filamina baoka no nandeta ni ashera tamne ni asapitia aline fa izay blessure anakitelo izay zany no hita tao ireo blessure ireo dia vokatry ilay hafanapo teny ampitsenanany baria dia misy kika teny a fa tsy vokatra na herisetrako na fandikan-dalàna nataon'olo-kafa fa tao anatina hafaliana dia misy an'izay ratra nahazo andreo ireo amin'izao fotoana ifampiresantsika izao zany a dia efa nahazo fitsaboana sahaza azy ireo olondreo a ary efa noty any atokantranony tsirairay hafa. Ivadika amin'ny lafim-baovao avy any ivelany isika nampahafantarina omaly nandritra ny matso ny miaramila frantsay nandritra ny fankalazana ny fetim-pirenena frantsay ilay fitaovana manidina iray mitondra olona. Toy ny drone saingy mazaka olona iray izany fitaovana izany. Vola mitetina iray faingo telo tapitrisa euro no nafahana nahazo izany vokatra izany. Flyboard air no anarana ny mena an'ity fitaovana ity. Ilay tompon-daka maneran-tany jet ski Franky Zapata no nitondra azy izay namorona an'ity fitaovana iray ity. Mahatratra hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora ny hafainganam-pandeha n'ity fitaovana ity. Ny ampiasain'ny tafika frantsay any aoriana any moa no tanjona amin'n'ity chef flyboard air ity. Fa ny vaovao mifandraika amin'ny kanina no entsika mamarana ny maresaka iraisam-pirenena. Ny ekipan'ny Senegal sy Algeria no tafita hifanandrina amin'ny lao famaranana ny zoma izao. Atao ry ny lalao nandreseny Algeria omaly atao Frantsa nanakoako manerana ny tanàn-dehibe maro tany Frantsa ny fanehoan'ireo mpanohana ny ekipa ny afaliany olona 100 no nosamboana tamin'izany vokatry ny fioarabe. Fialantsika raha ny fanadidiana eo amin'ny sahan'ny France 24. Amin'ny zoma izao amin'ny folora alina no hiatrika ny lalao famaranana amin'ny kanina i Senegal sy Algeria. Isaraino tsy misy no isarahan'i Senegal sy Tunisie omaly ariva rehefa nitoy tamin'ny fanalavam-potoana lalao. Isaroa sy iray kosa no nandreseny Algeria any Nigeria tao anatiny lalao manasadalana. Manoloana ny fandreseny ekipa Algeriana izay, ny afara tamin'ny fisamborana ny fihetsiketsehana nataon'ireo mpanohana azy ireo alina tany Frantsa. Mahatratratra amin'ny 200 mahery ireo olona voasambotra sy voatazona any ampitany filaminana rehetra izany. Tao anatin'ny fanehoana izay afaliana izay, olona nalo maro no niara-nirohitra nanerana ny arabe tao Paris hatrany Marseille, Saint-Étienne sy ny sisa. Hetsika ny fanandrify tao anatin'ny fandefasana ny afomanga momba ny fankalazana ny fetim-pirenena frantsay ny 24 jolay omaly. Nitoy nandritra ny alina ny an'ireto olona ny fety ny fandreseny Algeria tamin'ny manasadalan'ny kanina omaly ireto. Ka tokony ho tamin'n'iray ora maraina tanyhoany niroso tamin'ny fandefasana entona mandatsadranomaso ny mpitandro filaminana miambina ny lapany Elize ho fanapartahana ireo vahoaka be ireo sy fitandrona ny filaminana hialana amin'ny mety ho fanararotana samihafa. Tezitra noho izany ireto mpanao fihetsiketsehana ireto ka nandory kodiarana teny rehetra teny sy izay dabampako izay sendra azy ireo. Vokany niroso tamin'ny fisamborana ny mpitandro filaminana. Des interpellations ont également eu lieu à Lyon et Paris. Ou des heurts ont éclaté entre jeunes et forces de l'ordre. Izay ny fiarantsika amin'izao alina izao ankasitrahana fenanao nianaka aminay hatramin'ny farany ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Mandrapita fary tompoko. Netoi vous a présenté ABC News. Netoi, Niti Vera. VTI, une société de conception, de fabrication, d'installation de portes et fenêtres en aluminium, volets roulants, rideaux métalliques, véranda, ainsi que vente de vitres et tôles. ABC News a été présenté par VTI. VTI, prêt à vous servir.